Ao, monsieur le président, afaka miditra ianao. Ay, tapaka le teo a, fa hoy aminareo hoe eno tsara ny satria tapatapaka azy ny raha malala ny toetrandro a, ka de samy mihaino tsara nareo a. Ya, samy mihaino tsara zanak dada, malala tsara ny tokony atao a zanak dada, ary fantatro de fantatro fa tena liana te halala vaovao, ka mangina tsara aho, hiteny haingakaingana mantsy. Hoe ny zavatra nitranga tamin'ny herinandro iny an, tsy maintsy natao ara-dia azo atao hanaovantsika ny fandresen-dahatra maneran-tany amin'ny fodian'i Dada. Tsy misy afak'andro ary tsy misy fepetra. Fa hoy aho hoe, fa dia mivaly izany. Ny zanak'i Dada nandeha tany Bruxelles, niresaka tamin'ny ACP sy ny Eoropeana. Ary dia nandalo tao Paris koa izy niresaka tamin'izany zalahy tao Paris koa nanontany ny hevitry ny vazaha hoe ahoana ny hevitr'nareo mba ahoana. Aa tena tsy manaraka an'izay hoy izy fa lasa ary nanenenana. Samy samy Lasa tamin'ny 6000 an dia nandalo tany ny zanak'i Dada. Ary tsy vitan'izany fa nisy ihany koa ilay Mpiara-miasa amin'i Dada aty aho, nihanana nitety an'ireo Sadec, Ingahy Ramsamy, Ingahy Ramsamy izay sekretera executif Sadec teo aloha. Ary dia vitany daholo ny nandresy lahatra Sadec iray manontolo. Hozy ny Sadec hoe raha izay no anontanianareo aho, efa tokony ho ela be izy ny tany Madagasikara. Satria izay nifanarahana tamin'ny hoe nini. Fa dia mahagaga anay mbola aty foana izy. Tany Maurice izy tamin'ny herinandro ary niresaka tamiko ny tratran'ny nataony tamin'i Ingahy Béranger izay ho lasa Praiminisitra amin'ny volana desambra ho avy izao. Niresaka tamin'i Ingahy Béranger ary aho izay ho lasa Praiminisitry ny Maorisiana amin'ny herinandro amin'ny volana ho avy io. Dia hoy izy hoe tsy misy zavatra milamina any Madagasikara raha tsy tonga ianao Prezidà. Fankahalana tsara zay. Ka ho anareo milaza fa malala azy telephone io tsy fampiasako zay. Mazava koa ny an'ny be kintana na ny amerikana. Tsy misy fepetra hoy fa tonga dia mody amizao miaraka mivarotra. Miadina ny teny izy. Mahery ve nareo e? Ah, ka ota maheno musique be loatra zany mihitsy concentré tsara ko. Ao tsara ka. Mazava tsara monsieur le président fa faly le olona maheno an'izy dia mihaino tsara. Ay. Aminareo. Ary taitaitra na mivadi-po ianareo a, na kipy akory aza. Raha misy resaka mandeha etsy sy eroa, na misy fitenenana ataon'ny sasany, aza taitra, minoa an'i Dada, matokia azy. Fa raha resaka négociation sy fandresen-dahatra, kapoakan'i Dada izany. Sady izay no resahako aminareo hoe, Tamin'ny reo Sadec dia Ramsamy ary za kosa nandrindra le olona nirahako zanak'i dada dia nandeha tany Bruxelles dia nandeha tany Paris dia ny sasany nalefa tany Etats Unis ary za niaraka tamin-dry zareo tao Tanzania tao Tanzania dia niresaka tamin'ny président Kikwete. Satria izy mihitsy no nilaza tamin'izay fa hoe raha manaiky an'ilay Nini ianao dia mody miaraka amin'ny hafa. Mandrakizao aty mbola aty ihany. Dia teo ny fanazavany. Dia hoy izy, Aza matahotra ianao an, fa tsy maintsy tafaverina, araka izay maha haingana azy. Satria tafaresaka tamin'ny mpitondra tany hono izy any tany Zimbabwe, dia tany New York. Dia somary mialaala ny famaliny azy ary somary tsy azo intsony na aza hoe omeo fotoana kely aloha, omeo fotoana kely aloha. Ka fotoana inona indray tatatahana fa tsy avela izy mody. Izany hono izany ny valiny. Dia hoy aho maty azy. Rehefa nandeha ny fihaonanay taty, andro aman'alina anie izany fivoriana izany feno tsara. Andro aman'alina ny fivoriana nataonay an. Aty omaly hariva dia izao zavatra tsikaritra, tena mihevitra antsika fa mitovy amin'ireo izay vory aho sy nihaona tamin'ireo aho, dia lazaiko tsara tany hoe mahaiza tsara nareo mipetraka fa président Marc Ravalomanana no mipetraka aminareo. Ny antony nahatonga ny teny an'izany dia tsotra dia izao. Satria tsikaritro fa misy zavatra tena ifandrombahana ny hoe tonga hody any Madagasikara. Mety hisy takalony dia zavon-dry zareo na mety misy zavatra hoe ah tena voninahitra be, zava-dehibe ity. Fa samby milaza an'izany daholo na ny Eoropeana na ny Amerikana na ny Afrikana na ny Tanzaniana dia misy. Ny havanao aloha mieritreritra kely. Averiko tsara. Sonia. Mazava amiko ny tanjona sy ny tianareo kendrena dia tsy maintsy mandinika tsara fa mifetra tsara. Lazaiko tsara mazava tsara fa tsy satria nareo no miasa ny ivelan'i Madagasikara. Ohatra hoe ianareo mitady hi-financer anay nefa mety hitabataba ny ratsy kosa any Madagasikara. Raha any Madagasikara hafa ny fomba firesatsika. Ary tsy izaho mihitsy akory fa avy amin'ny vava izany hoe nda hanatona ny ambassadeur izany na nda hanatona ny minisitry ny raharaham-bahiny izany. Président za tsy mba mitsofotsofoko amin'ireny taniny ireny na birao ireny. Président za mba manazatava ny misy azy. Ekena. Dia hoy aminareo hoe, averiko tsara, dia hoy aminareo hoe, tsy maintsy mandinika tsara isika satria tena mahamenatra. Tena manala baraka ny firenena malagasy, tsy mendrika ho an'ny malagasy mihitsy ny fihetsika sy ny fanao izay ataon'ny sasany ataony. Dia hita mihitsy ohatran'ny hoe mihantsihantsy, ohatran'ny misolelaka be, ohatran'ny manaiky izay tiany rehetra resahana. Aa tsy za zay e! Tsy za zay e! Marina izany. Ka dia hoy aminareo hoe, mila mitandrina tsara isika, mila jerena ambony, jerena ambany tsara ny fitodian-jaza aty Madagasikara. Ary rehefa tonga any aho, tsy hoe dia tonga fa dia matahotra aho an! Manana zavatra be dia be ho resahana aminareo, indrindra fa nareo mpanao gazety. Tena manana resaka be ho resahana aminareo aho. Satria ny tsikaritra amin'izao fotoana izao fa tena midina dia midina ambany mihitsy ny fijerin'ny olona Madagasikara, ny fi-consideren'ny olona na ny fandraisan'ny olona Madagasikara ny Malagasy izay mivory miaraka aminy. Tsy ohatranà taloha fa ny resaka. Tena raisin zareo hoe tena aa tsy za zay hoa a! Aiza nareo mipetraka any toerana misy anareo any? Dada tsy mba kanosa na misalasala, tsy misy andrasandrasa fa vitaina izay atao. Eny amin'i Dada. Ary amin'i Dada ny marina marina foana. Fa tokony tsy hifampitahotra, fa tokony tsy hifanambitamby. Izaho tena manana teny ho resahako aminao betsaka raha vao tonga aho fa an-telefaonina moa ilay eritreretiko manahirana. Sao indray tonga indray ilay fotoana tokony hodiana ka ny sasany indray milaza ka ah! Ireny resahanao no mahatonga an'io. Izay mba samy efa aleo aloha tonga any, dia avy miteny. Azonareo? Eny dada! Ekena! Fa dia miomàna koa ianareo satria zavatra anankitelo no resahan'ity président société. Ny resaka voalohany dia ny resaka passeport. Ny resaka faharoa dia ny resaka sécurité. Dia ny resaka fahatelo dia ny resaka transport. Hoy aho mantsy azy, tsy te hanala an'izany aho, tsy te hiheno an'izany aho fa tonga any Madagasikara, tonga any Antananarivo any tanindrazako aho, tonga any Faravohitra any an-tranoko aho. Dia ahoana ary izany hoy izy ny passeport-nao dia ahoana sécurité-nao? Raha hiverina any Madagasikara ve dia hiverina any fa ny passeport nefa zon'ny Teratany na firenena anankiray miverina any amin'ny tanindrazany, na sanatria ary izy maty dia tsy maintsy afaka mody. Dia manana sécurité, manana sécurité be lavitra noho ireo vahoaka malagasy izay manao anareo ve ianareo? Inona fa ampy ahy ianareo. Hita hoa. Sa ahoana hoy nareo? Président fa sao dia zao. Ohatrany misy migafy le izy président fa azao tsara ka, ao tsara ka. Ahoana fijery ny vahoaka mahanisa teratany. Tapaka indray. Mainareo? Ah, maheno ka, maheno ka. Mazava tsara ka. Mazava? Mazava tsara. Maheno tsara ve nareo e? Maheno tsara, monsieur le président, voaray tsara ka. Ay, dia hoy aminareo hoe aza tony nareo. Matokia fa tena vitako tsara ny mandresy lahatra sy fanazava mety ary tsy maintsy tompo dada ary tsy ho ela intsony. Mody dada. Zay ny voalohany aloha. Mazava zao an ny valin-tenin'ny olon-drehetra, ny firenen-drehetra eran-tany. Ka dia olom-bitsy an mifikitra amin'ny toerana misy azy na mbola manantena zavatra hafa azy. Ka hoy aho manana atao, isika tsy hamerimberina intsony fa hoe vita, vita teo, vita teo aho. Ka raha misy milaza aminareo hoe inona izany tokony atao an, dia izao ihany resahanareo. Isika efa nilaza tamin'ny heriny fa ampy izay an! Tambarany indray isika hilaza hoe vita teo. Tsy miandry ela intsony an! Fa ho tonga Dada. Tsy maintsy vonona ianareo. Ary tsy maintsy sahy isika. Sahy isika hoy ianareo. Ka dia tsy mba kanosa izany isika. Tsy mahatahatahotra izany isika na misalasala. Ny marina marina foana hoy aho. Fa izao ny zavatra anankiray tiako marihana aminareo. Raha hiverina any Madagasikara, hiverina any an-tanindrazana, tsy sanatria ambony vava akory hitondra korontana na hitondra ady, fa hitondra filaminana, hitondra fihavanana ary hitondra fandriampahalemana. Raha ohatra tsara sy mifankahazo tsara ny fomba fijery avy eo ny finiavan-tena. Satria izany izay ny zavatra resahana ety ivelany ity hoe hanakorontana ny vahoakan'i Madagasikara, tsia. Olona anankiray ve hahavita korontana? Fa izy no mahita fa mikorontana izy ao. Ka tianareo an, maheno tsara, saminareo an, mailo tsara. Fa raha vao tonga dada, dia hilaza aminareo tonga dada, dia tongava fa te hiresaka aminareo aho. Ary fantatro an, fa tena liana dia liana mihitsy nareo hoe rahoviana izany dada no tonga e. Raha dia tsara tonga rahampitso an, na alatsinainy, na amin'ny herinandro iny. Fa izany rehetra rehetra izany fikasana avokoa izany an, fa an'Andriamanitra ny fandaharana rehetra. Ka eto am-bavaka aho, eto am-bavaka aho fa ho avy dada. Ka dia ny zavatra anankiray farany tiako resahana aminareo, samia mihaino tsara. Averiko ilay mandeha tsara. Satria mandeha ny resaka etsy sy eroa. Mandeha fampitahorana. Na mandeha koa ny fandrangitana. Aiza taitra na Miotsina ambena ianareo fa ze zavatra resahan'i dada sy toromarika ra amen'i dada ihany arahana fa izay ny marina izay no izy. Mbola averiko indray an, fahantelony aho zao an no niteny, androany ny fahantelony sady farany itenenako. Tsy izaho mihitsy akory an, na hiara-miombon'antoka amin'ny zavatra tsy handeha. Ary tsy izaho mihitsy akory an, na hanala-bara-batana na hanala-baraka vahoaka malagasy eo anatrehan'ny firenen-drehetra eran-tany. Ary tsy izaho mihitsy akory an no hampahantra na mitady toerana na mifikitra amin'izay tombontsoa kely ho anareo. Tsy izaho mihitsy izay, tsy isika izay. Fa ny ahy rehefa hoe ampy izay an, vita teo. Ka dia izay no tiako resahana aminareo. Fa izao koa nefa ny aza adino. Ny fiteny malagasy dia milaza hoe ny omby indray mandry tsy indray mifoha. Ary isika rehetra samy manana fomba fijeriny avokoa. Nilaza indray aho teto tamin'ny heriny hoe manana fomba fijeriny isika. Fieritreretany ny andraikitra samy nanana ny azy ka avelao halalaka tsara fomba fiteny. Aza manahy na kely akory ary nareo hoe aiza passeport ny dada e, aiza passeport ny dada e, aiza sécurité ny dada e. Tonga any Faravohitra dada fantatrareo. Zay ary an, fa dia manantena fa tsy ho ela intsony aho dia hihaona isika. Ary manantena aho fa ho tsara mihitsy ny fahavononanareo sy ny fahasahianareo. Ary manantena aho fa homba antsika mandrakariva Andriamanitra. Manantena isika fa dia mandrakariva mandrakariva tondram-bavaka ny fahatongavan'i Dada sy izay fampandrosoana an'i Madagasikara. Fa dia izay aho fa dia samy tena Andriamanitra e. Manantena vetivety. Dia ho tahin'ny Tompo ianao e. I Neny ato fa tokony hisaoranao i Neny miaraka amin'ny vahoaka marobe ato. Ay! Manao ny Neny. Ato Neny. Manao ny Neny. Salama tsara izy ka mitsikitsiky. Ay, izao ny zavatra anankiray tiako resahana aminareo. Samia raha mihaino tsara nareo. Dia fantatrareo ve ve zay sy Neny an, 40 taona Niarahana. Andriamanitra nampiambana anay, dia olombelona no mampisaraka anay. Ah, taraiky an'izany Dada, azafady. Vita hatreo. Tsy hanaiky izany zanak'i Dada. Tsy hanaiky izany tsika. Aza, aza, satria hitako aho fa misy miteny fa hoe miankina amin'ny anona na miankina amin'ny anona. Miankina amin'ny olombelona mihitsy fahatongavana Madagasikara. Miankina amin'Andriamanitra sy izy mahasoa. Minoa nareo an'izay. Maheno tsara daholo ny. Ah, Maheno tsara. Ho avy aho havako. Samby Andriamanitra. Misaotra président dia ho tahin'ny Tompo e. Misaotra ô. Aiza atao e?